Akory arô! Magnano fagnambarana eto zegny ny communauté traditionnelle Antakarana sy Isa Tsimiaro fahatelo, Ampanjaka ny Antakarana Manoro. Naharay fagnambarana na fanasana, invitation moa fahaizantsika izy, antsika eto amin'ny page-n'i Andriamanjakalahy Ali Bwana Sharif. Ny fisehena ampasinianteniny fomba fisehena zegny hasan-drazagna zay fatao isan-taogno dia manotomboko amin'ny alakamisy folakandra, ya, alakamisy folakandra amin'ny 15 ny mois de août 2024. Magnano karaha ty zegny le programme. Araka ny fomba fataony Antakarana zegny rehefa magnano fisaina io zegny reo amin'ny le 15 alakamisy io zegny magnano cortège magnatitry ampanjaka vahoakan'i Ankarabe na vahoaka jiaby le tonga eo jusque agny Antegniny, avy Antegniny eo mandeha vity zegny ampanjaka igny bakeo misy tany Tambisarany alohaloha ao, eo izy mikabaro. Après amizay izy miditra any ampasy. Io zegny fomba fanaony ampakarana zegny izy io isan-taogno izy koa fa magnano fisaina ampasinantena. Amin'ny le 16 zoma zegny le fisehagna voalohany satria misy le voalohany le fisehagna tamin'ny fomba fanaovandreo izy io matetiky io zegny le andra le fisehagna ampanjaka fa Arakaraka le rano koa zegny ndraikindraiky hoe ahaizana hoe fa hoe mety hiseky amin'ny anda io ny mpanjaka sa tsia. Le 17 amin'ny asabotsy, andro fisehana fagnondroeny, amin'io zegny miseky magnondroe zegny le olo jiaby. Amin'ny sabotsy io agny Ampasy ary amin'io koa zegny le fagnanaovagna le antsa maventy, eo zegny fagnanaovagna le fikoziagna, eo zegny le fahafahagna hoe mangala le andrano mandeha mody, de tombo ma ny igny de mody an-tanàgna zay vahoakan'i Ankarabe sy le olo jiaby nagnotrogno le fisaigna Ampasinantena. Dimanche. Mamody ny asa zegny natao zegny olo jiaby samby mody an-tokantranon'azy aby. Ho antsika, Antakarana, Zafinifotsy, Zafindrabey, oui, concerne aby anareo jiaby. Magnentagna antsika jiaby zegny mbo agnatony hasan-drazagna antsika zegny, andesigny angatahagna ny hatsaragna. Azahoagna ny meva ho anao zegny an-tany lavitra, à Mayotte, à La Réunion, en Europe, en Chine, en Afrique continentale, où que ce soit an-tany misy anao, avia magnatogno, manaova réservation de billet dès maintenant satria voyage culturel Sakalava zay tamin'ny taogno ty nagnano organisation ny fagnandesagna olo zay mandeha magnagny miaraka amindreo amin'ny alalan'ny fitaterana anareo zegny hoe amin'ny hoe misy l'hôtely, misy raha jiaby infrastructure jiaby raha ohatra hoe liana anao amin'ny fizahantany culturale zay organiser-ny agence voyage culturel Sakalava zegny miditra anao amin'ny message privé amin'ny compte-ny Manjakalahy na amin'ny WhatsApp. Voilà. Zegny zegny ny raha tsara haintsika jiaby hoe fa magnentana antsika jiaby e. Naharegny antsika igny ho an'ny anao zegny liana, zay zegny mi-organiser igny karazagna voyage-nao depuis Nosy Be anao zegny alainay bakeo mandry amin'ny chambre anao après mandeha transport mitsaka Ankifigny, rehefa avy Ankifigny misy tomobile mandeha Ambilobe mipetraka amin'ny hotel de luxe araiky avy eo anao miatry le cérémonie jiaby atao jusqu'à farany. Ça se finit izy io zegny hoe ça se finit dimanche zegny le fizahantany ataontsika io. Agny amin'ny vavan'ny amin'ny lac sacré Antanavo. Dimanche zegny mitohy fo zegny le fizahantany le ataontsika eto hoe agny amin'ny lac sacré agny Antanavo zegny izy mifarana. Dikan'izegny antsika baka magnatogno le fisaigna pendant 3 jours igny mandeha magnatogno le mizaha le mitsidiky le toerana le misy crocodile le agny. Agnivo rano de après samby mody am tany misy izy ke igny e naharegny atsika jiaby ny numéro ma efa misy amin'ny compte tsika io. Raha ohatra anao liagna amizegny, miditry anao, mandefa SMS ho any anareo zegny hoe olo le lavitra agny. Naharegny zegny atsika amin'ny fomban-drazana atsika malagasy zo zegny natokana ho an'ny Malagasy jiaby zay le fisera, na anao razana nino na rô na razana nino, afaka anao avy, aza misalasala. Fa ny le mivary agnatin'ny rano ary fo zegny hoe misy karazan'olo zegny hoe tsy afaka, fa anao ndraiky afaka anao magnano auditeur libre hoe mizaha anao, afaka mangala sary, afaka anao magnontany. Voilà zay. Ke mankasitraka antsika jiaby zegny ny liagna ho any zegny le ho liagna amin'le raha jiaby volaniko zegny hoe midira MP zegny anao zegny hoe magna- magnontany le mombamomba zegny. Mankasitraka, samby ho velogno, samby ho meva, samby mahazo ny hatsarana aby.